Mirary antsika jiaby ny eto amin'ny Point Carré ny amin'ny fotoagna zao ty, nareo amin'ny ampampotoagna agnatin'le hoe l'interview. Dia eto magnano fisaoragna feno ho antsika jiaby zegny ny mahafoy fotoagna miaraka aminay ny amin'ny fotoagna misy antsika ty izay. Dia eto koa magnano fisaoragna manokagna koa ho antsika jiaby zegny ny eto Madagasikara, tahaka zay koa ho antsika ny agny ivelany agny zegny ny mahay maro antsika magnaraka ity page-tsika Point Carré ty izay. Ny anty moa dia miavaka amin'ny mahazatra ny vahintsika, izy koa tsika zatra mahita mpanakanto, fa ny anty dia vadina mpanakanto no vahintsika ny eto amin'ny Point Carré. Ny lohahevitra zegny nokoragnitsika eto ihany koa dia hoe en couple avec une star. Landry Sa no vahintsika, tsy azovy moa izy fa maman'ny kambana na koa vadin'ny mpanakanto Dadi Love no vahintsika ny amin'ny fotoagna zao ty. Magnano fisaoragna anao nagneky ny fagnasanay hitafatafa hiaraka amin'ny Point Carré mba hagnano mbala tsara anao zay Landry Sa. Mbola tsara Jean-Luc, mbola tsara mare jiaby magnaraka ny Point Carré. Ny mahazatra mpanakanto Dadi Love no atao interview, fa ndraiky ity zegny anao vadin'i Dadi Love. Samby anao atao interview sa fa raha natao interview anao? Sambany. Sambany. Voilà. Ya izy zay a, sambany atao interview de tegna hoe ravoravo antsika hiaraka aminazy eto e. De izy moa zegny agnanaovagna fisaoragna maventy koa ho an'ny mpanakanto Dadi Love satria za nandresy lahatra Dadi Love, Dadi Love nandresy lahatra vadiny zay izy vonavy eto. Jusqu'à dernière minute izy mivolagna hoe ah sao de hafahafa zegny, sao de hoe hiteraka resabe. Ambarako antsika fa izahay no nagnasa izy, izahay no nehaneha nandeha nitady izy, ampikoragna izy ny eto amin'ny Point Carré. De eto koa moa amin'ny voalohany eto koa miarahaba anao satria moa vita tamin'ny le 17 septembre teo, za koa tsy diso, ny fomba ny fisoratagna maha officiel anao vadiny mpanakanto Dadi Love. Miarahaba anao zay. De ty amin'ny tany hoe nanakory ny fety tao tamin'izay fotoagna zegny Landry Sa? Misaotra Jean-Luc, de eto koa za aloka koragna de magnararaotro misaotra olo jiaby zay nisouhaité anay, miarahaba anay tamin'ny fotoagna igny. De misaotra betsaka antsika jiaby. Misy ny tsy voavaly message, misy ny indraindraiky publication tsy hita, hita ny amaroany igny, fa misaotra betsaka, mankasitraka. Naresaka izy tao? De ah Tagny suite zegny? Ya, naresaka. Saoran'Andriamanitra moa izy igny, vita soamantsara, fa tegna naresaka. Naresaka. Anao avy agny Fenerive-Est raha tsy diso, nagnino tsy natao tagny Fenerive-Est io mariage io? Ah, zay efa nagnano fiançailles zay tagny. Ta Fenerive-Est, de igny natonga ny safidy hoe mba atao Antsohihy ndraiky satria avy agny moa izy, de zay no natonga ny safidy hoe atao Antsohihy. Antsohihy. Eto maromaro ny fampitaniagny zegny ny tianay antoniagna ary koa ny raha zegny tianay ainy agnatin'ny fotoagna zegny niarahantsika eto ity. Izy koa hikoragna anao zegny de miainga amin'ny mpanakanto Dadi Love koa mazava ho azy. Mba tiako antoniagna voalohany agnatin'ny izegny hoe araka ny hitanay efa teoteo tsoa 6 ans eo zegny ny niarahanao ndraiky mpanakanto Dadi Love, de mba tiako tany agnatin'izay satria navy nisy fotoagna efa nagnano ndraiky mpanakanto Dadi Love nagnazava hoe nanakory ny fangahitanareo sy ny tariny jiaby, ka eto moa za ty anontany hoe ino zegny natonga anao resy lahatra hiaraka amin'ny mpanakanto Dadi Love? Fa mialohan'izay za ty anontany antseniky koa, araka ny regninay koa taogno araiky Dadi Love ny ilanao zay anao vonety, nagnino manafinaina mpiambesagna ela be karaha zay? Io môkany am'le maha mpanakanto izy zay o, somary natahotro za tegna hoe soroko ataoko mahitsy izy hoe natahotro zegny za, tonga de hoe natahotro zegny za hiaraka aminazy satria o, na namagna zegny volagninao ah Dadi Love karaha ty, ah miaraka amy Dadi Love, ah maditra e, artiste, ah maro viavy e, anao hijaly e, na ninay ty tsy artiste karaha io taony dritrika anao hiaraka amin'ny artiste, ah anao za mitrika amizegny e, tsisy raha tsara zegny regninao na amy la famille nde mba afaka koragnanao raha karaha igny, tsisy zegny nivolagna ah ya miara amy Dadi Love anao fa anao zao tsisy, de anao amizay zegny lasa matahotra ya, lasa mailo be anao, ah za ko hiaraka amin'izy za ko mijaly, tsisy olagna miarahaba anao zay efa nivolagninay hoe io izy agny zegny raha azo za, de lasa tsy nasaiko zegny za amin'ny hiaraka aminazy. Fa quand même taogno araiky be loatra zala, ary manao finay nisy patience de tagnatin'ny taogno araiky nampiambesana izy niambigny voka tagnatin'izay koa. Ah, izy io tsy hoe agnatin'ny taogno araiky zegny izy hoe nikoragna aminahy fô, fa efa nisy nazavazavainy zay tamin'ny mariage igny. Zay nifankahita ataoko fohifohy. Nifankahita zay ta Tambopo tary, de nikorokoragna teo, de zay de nangataka numéro izy tamin'ny fotoagna zay, fô za tsy nagname za satria za. Satria za fa mavozo, efa navozovozo de Rizy igny amizay. Igny amizay za après amizay misy namako zay eo niaraka tamin'ny danseurny. Niaraka tamin'ny danseurny de nihitany amizay zegny za niaraka tamin'ny namako igny. De izy amizay nikoragna tamin'ny namako igny tagny hoe za mba tsy haiko ino koragna anazy tagny. De namako igny amizay nikoragna taminahy hoe Dadi Love koa mangataka numéro anao e, karahan'zao karahan'zao. De nivolagniko namako igny: haha, zaho zao tsy koragna aminazy e, fa numéro-ko aza mizagna izy. De tagny tsy haiko amizay zegny ino nataon'ny namako iny tagny fa farafara izy mikoragna aminahy: za igny koa nivolagniny megnatra, za igny volagniny fa nameko numéro-ko feky izy igny e, hoy izy. Ah bon, za de izy zegny mieritreritra hoe za le mikoragna aminazy igny, en fait zegny izy tsy za fa le namako. De za rehefa zegny mikoragna agnatin'ny fotoagna ela be igny zegny namako efa mikoragna aminazy, namako efa namako amizay mikoragna aminahy: alô anao mbô mikoragna aminazy, za tsy koragna aminazy, za amizay tsy avy koragna aminazy za. De tamin'ny farany amizay namako igny nivolagna: za commence megnatra eo izy, ela loatra ho za mikoragna amin'ny olo ty, isan'andro za mikoragna aminazy, za commence megnatra eo izy, ke indao anao mandeha mikoragna aminazy, koragna aminazy anao, ambara izy anao tsy araka aminazy, de aza mikaikikaiky amizay izy mba tranquille izy tsy mikaiky, fa za ozy megnatra za ozy aminazy. De te za reseny lahatra te vadibadiky farany halô basy nandeha koragna taminazy fa tsy tamy telefôny fa direct zay reo nikoragna zay, nikoragna koragna koragna koragna. Za amizay zegny za nikoragna aminazy karaha tonga de hitako hafa be, tsy araky le raha le nieritreretiko. Za zegny tonga de eritreretinahy taminazy tonga de raha hafa be, de raha hitako amizay zegny tsy araka le raha. Le feo mandeha koa, Ya, tsy araka le feo mandeha na za karaha tonga de à l'aise be, nefa zaho tsy ary nikoragna taminazy. Ha teny za nandinika amezako izy numéro-ko ty. Za amizay nivolagna taminazy: a numéro igny tsy mandeha ty, numéro-ko zao ty. Amizay izy après izy mikoragna aminahy, izy koa nikoragna taminahy voalohany, izy nivolagna hao izy fenao zay izy niova, ah mety téléphone niova ty za ka karaha zegny de après de zao. Ah, mba tiako mba tantaraigny koa satria agnisan'ny ny nazonay onony koa mpanakanto aleo rehefa hoe nareo izy moa raha voalohany efa hoe nagneky ny hiaraka aminao sy ny tariny, fa agnisan'ny raha raiky nandalo tagnaty fiaragnanareo koa ny nandianany taminao tany tamin'ny voalohany tam'izay fotoagna zay, ka tiako antoniagna hoe nanakory ny volagniny fianakaviagnanao tam'izay fotoagna naviany Dadi Love tany, volagnanao fa avy eo Dadi Love, satria manko tiantsika na tsy tiantsika hafa fo ny fizavan'olo fa hoe mpanakanto zay mety maro viavy. Nanakory ny fandraisan'ny fianakaviagnanao zay tam'izay voalohany hoe anao niaraka amin'ny mpanakanto ary koa mpanakanto malaza zay? Ya, zare somary ino ataoko hoe tsy de tsy ataoko tsy nakasikitra, fa zare zegny somary hoe karaha koa mavolagno zegny karaha hoe hafahafa zare tsy nivolagna taminahy direct anao za miaraka amin'igny, fa reo fo zegny karaha hoe anao hiaraka amin'igny, sûr anao? Fa za ndraiky ta fotoagna io za agnatin'ny moment za efa mikarakara maîtrise-ko, de fahitako ray aman-dreniko zegny hoe efa fantatra ray aman-dreniko zegny za hoe tokony olo fa âge-ny tokony fa mahay mandray décision, efa haiko zegny hoe haiko raha ataoko, haiko raha tiako, haiko raha ilaiko, de fa tsy agnatin'le le mbola zaza mbola nianatra zany oh, tsy vita fianaragna eo kamokamo mianatra zao miaraka amin'ny artiste, tsy nagnan'igny ndraiky zegny ry mamako, fa décision anao, tapa-kevitra anao zay, tsy afaka forcer anao, tsy afaka hanery anao, fa dinio tsara zegny fô raha volagniny ry mamako, de zay tsy de hoe naraha be zare. Ah, tsy maharindriky lalidalina iny hoe za i Dadi Love zay tamin'ny voalohany tagny lehilahy raiky karaha zay baka Nosy Be raiky romantique be igny, sa manao akory zao romantique zegny tamin'ny voalohany? Ya, izy mahay manampitamby. Manampitamby. Izy romantique izy. Zegny eka valin'izay romantique zay natao mariage efa nahazo zaza kambana koa nareo amin'ny fotoagna zay ty io amizay, fa hoe tafiaraka ndraiky Dadi Love, mba tiako mba satria ny même si anao rehefa Dadi Love mandeha misy asa zegny ataontsika hoe organisation anazy manokagna zegny nikarakarainareo igny, anao tafiditra agnatin'ny zo ao, même si izy vola hoe aleo tsy koragny hoe za miditra amin'ny asan'ny Dadi Love fa hokoragny eto, fa raha zegny voalohany ino mahatonga choix anao rehefa mandeha miaraka amin'ny mpanaka Dadi Love, rehefa anao mandeha miasa magnano tournée, anao toujours misitrisitriky iny fa anao tsy de miboaka, ino mahatonga zay safidy zay anao ambadika ao fô? Ya, mahatonga za misafidy tsy de misy eo be eo, tsy tiako zegny le fan anazy ho gêné, possible mahita za zareo mety ho gêné, na ohatra hoe andindy hiaraka aminazy mety ho gêné, de zegny za mahatonga za. Za mangalangala coin fô, za tsy de misehoseho be. Keto amin'ny voalohany koa manao koa nandesanao io fa hoe mpanakanto zegny maro fan io, ary misy ny sasany dia nandeha agnatin'ny Dadi Love, mety hoe artiste préféré fa misy zegny managna ny eritreritriny ankoatran'zegny e. De eo amizay koa mpanakanto zegny, surtout viavy, agnisan'ny hoe maro zegny no magnaraka mpanakanto maro samihafa aby regny. Manao koa ny farahy agnatin'zegny? Farahy io moka marahy anao io. Io boka volagnin'olo zegny, vady tiagno tsy maintsy farahigny anao zegny, tsy maintsy misy asarotam-piaro fogna ampitanko maha olombelo. Fa izy io zegny, fahitako saro-piaro io misy karazany koa. Karaha nina manokana izy, haiko izy artiste, ankamaroany mpankafinazy viavy, de za zegny le saro-piaro igny zegny tsy de ataoko loatra amy côté maha artiste izy. Amy koa fa hoe resaka hoe asanazy, respecteko. Ohatra zao zay ndraiky zay mandeha en ville zay, misy viavy maro mangala sary, mitologno, magnino, magnorokoroko. Misy magnorokoroko aby. Misy magnorokoroko. Za zegny tegna tsy gêné, za tsy gêné za. Na misy moment misy olo hoe ah, mba alefa sary zay manakamba, za mangala téléphone, mangala sary, za mihitsy mangala sary. Le raha zegny tsy migêné na. De toute façon zegny aminahy manokana, volagniko, le asarotam-piaro zegny arakaraky le fomba fitondrasany za izy. Zao ataoko exemple izy, aleoko izy andeha spectacle, izy magnantso za chéri, andeha hamonjy hanomboka spectacle e. Ok, miravagna spectacle, izy magnantso za, ah, zay miravagna e. Aleoko voyage, izy magnantso za. Izy zegny à chaque fois izy raha ataony zegny, izy za au courant fô. Za tambitamby amezany za, mampy za, tsy hitako zegny koa hoe ino koa zegny mo raha mbola tadiaviko à part hoe andeha hisaro-piaro agnino koa zegny. Za hitako raha jiaby amiany mampy za zegny, fa tsy mitady raha hafa koa hoe tsy mitsakaraka hoe ino koa zao, mitsakaraka raha maro, fa efa mampy za igny. Ohatra ndraiky hafa izy niova, ohatra hoe za fa tsy kakainy izy, efa tsy raha fatao zegny niova eo. Za mety commence hoe ha, miova vadiko igny e, nagnino izy igny eo aminjay. Donc za mety ho avy aminjay le asarotam-piaro, mety ho avy question, fa hatreto normal, mbola normal izy magnandro. Za resaka hoe fangalan-tsara, aha, aza miasa aloha aby, aza misy gêné mamankambo ke de tsy angala sary zay, aha. Tsy magnino. Tsy magnino. Nidirako magnaraka satria ny amin'ny fotoagna azo ety zegny efa vita ny fombafomba resaka vadiaka sy ny tareny jiaby zay io, ry kambogna koa efa io koa ny zanakanareo koa. Mba tiako mba tantarainao aminay elo azafady izy koa mba mety koa, tamin'ny fotoagna zegny ny nateraka reo zanakanareo aroa io, nanao koa réaction anazy tam'izay fotoagna zay, ary koa kambogna le zaza? Oh, faly izy. Tegna faly, tsy haiko aby karakory volagna ravogna anazy. Mbola vonagnany akô fô zay hoe kambagna, karaha tsy mino zegny isaka andehanany akô, ah, kambagna. Tegna kambagna marigny docteur. Iza n'Andriamanitra kambagna. Jusque teraka za zay mbola magnontany fô izy hoe tegna kambagna. Karaha tsy mino fô zay izy, tegna faly izy, tegna Zegny. faly be. Io amizay ny amin'ny fotoagna zay ty tiako antoniana koa ankoatra zegny hoe manao koa ataon'ny Dadi Love am'le zanaka, surtout koa anao, azovy tegna masiaka amy zaza anao sa Dadi Love? Mety za donc e. Zegny ke manao koa fomba sy Dadi Love amindreo tsaiky aby io? Ah, izy tsy masiaka e. Tsy masiaka izy, tegna mety azo le izy fetin'izy mandehandeha igny ngambany, de tsy de misy de mino le izy le fotoagna anazy tsisy Le manque zegny zegny ya, igny aby. zegny karaha hoe rattrapeny, de hitako izy tegna na zanany io kofa zaza reo, kofa eo, kofa tonga izy karaha olo tsy hainy zaza re za. Zegny. Tsy ao andre feky na za tsy mijano miposy papanjare karaha igny. Ale ndrongoro izy amy fotoagna zay. Tegna oh any. Fanampanana efa miditra amizay resaka fiainana anareo amin'ny ankapobeny zay koa za mba tiako tany hoe i Dadi Love andavanandro izy koa singa izy mandeha baka tournée avy an-tragno ao amizay fotoagna zay, fa io efa mbola midoko karaha izy alain'ny organisateur zany hoe io fa mpanakanto Dadi Love maizagna placement manokana, fa an-tragno izy mba misy raha ataony mba mipetraka hoe ma père de famille zay, sa manao koa atao zao andavanandro aminareo? Ah, izy andavanandro karaha olo jiaby, tsisy hoe Dadi Love ty de raha, fa karaha olo jiaby, karaha père de famille mipetraka amy maha renim-pianakaviagna izy. Tsisy raha, tsisy hafahafa, mitovy olo jiaby fô. Zegny. Ia, mitovy olo jiaby. Izy io tia magnadio, ohatra chambre andeha igny izy tiany magnadio chambre, raha karakaraha igny, raha jiaby ia. Ke ambelanao fo izy magnano io. Eh, za boka magnano fa za kofa magnano zegny izy fa avy izy magnampy za. Zegny. Ah zay boka misy ambanay ko manambady artiste zay boka ko izy tompoko, antegna isan'andro ko izy tompoko. Tsy karaha zegny. Zegny ya, karaha olo jiaby en fait izy olo cool. Ça va. Tsisy raha hoe miavaka be zegny. Ya, zay ny ataontsika hoe koragny e, mahakasika ny The Love izay efa maramparagna moa antsika ny amin'ny fotoagna zao ty, fa tsao fo adignako misy cadeau nao ato. Cadeau zegny eny baka amindreo ary Axa Shop et Textile ary 67 hectares. Izy ty e, cadeau zegny ho anao eo moa fahavitagna vadiagna igny sy koa andesinao misanjisanjy na avy aminao izy madamo e. Cadeau nao baka amindreo agny. Ya, merci. Merci beaucoup, boutique Axa Shop. Axa Shop. 67 hectares. Ty sachet hitanao na? Ya. Anao zay Merci boss aty beaucoup, asase marigny. Nahazo. De mampifaragnantsika izy amizay e. Mba ny ataontsika hoe satria anao zao ty manko hoe efa tafidriky fiainagna raiky ndraiky star zegny ary koa ma ny mpanakanto Dadi Love hita moa mbala manohy amin'ny resaka lamoziky sy ny tariny jiaby zay. Izy koa mba ataontsika hoe ny firariantsoa alefanao ho an'i Dadi Love satria moa anao no eto zio ty, mba tiako mba asiavanao hafatra ho an'ny mpanakanto Dadi Love na maha izy père de famille, maha izy vadinao ary koa indrindra indrindra mahakasika ny carrière-nazy amin'ny lamoziky izay, satria reo mpanakanto aby io reo fa matoa reo mahavita mijoro araka tokony izy io, eo koa zegny anareo zegny an'ny vadindreo ambadibadika ato tongozondreo ka mba ny hafatra anao ho an'ny vadinao ho an'i Dadi Love. Ny hafatra aminazy de tohizo vadiko raha ataonao fa tsara na fitondrasanao anay io na zanakanao na la famille na namanao, tohizo fa tsara de lamozikinao tohizo koa fa tegna milamigny, mahafapo olo, misy hafatra, misy raha koragna fô à chaque fois misy hira de zay. Io misy tonga nefa manao tsery mba mampitandregna mialoha akory ty vadiko sa hoe riatany amin'ny fona amin'ny de hiranazy. Ah, ndraiky izy baka nosoratany agny de izy mihirahira karaha koa fandregnesanao hira zegny izy fa reo izy tsisy raha tokony hira. Ya, magnano zegny izy ndraiky. Zegny. Ya, fa tsy de regny za boka zaho tsy mahay mihira. Tsy mahay mihira fa nahavariana avenir ndraiky. Misaotra anao Landricia e. Mirary soa zay de mampamangy amin'ny kambagna agny koa. Magnategna zay amin'ny magnaraka koa de naka tonga de alefako eto koa. Anao koa fa anao Dadi Love volagna aminazy zay koa mba magniry izy mba hivahiny agnatin'ny Point Carré. Andeha sagny hafatra mamay. Andeha aminazy agny e. Regniny zegny. Ah ouais. Zay ny tafatafa nataontsika niaraka amin'ny Landricia, vadin'ny mpanakanto Dadi Love, maman'ny kambagna tagnatin'ny fandaharanantsika Point Carré zay. Isaorana antsika jiaby zegny eny nandany fotoagna tandregny zay, nizaha zay tamin'izy io ty ary nametsaka fotoagna zay ho an'ny magnaraka koa ny eto amin'ny Point Carré. Veloma ho an'ny magnaraka koa. Veloma, veloma antsika jiaby. Veloma antsika. Watsalim-pitiavagna zaho mba nanda fa voafafanao Yesu koa dalàno eko edy zaho mba nagnano fa voafafanao Izy koa tsy anao zaho tsako ny hafarako nirenire fa voafafanao Noho ny fisianao asambarako ka noho izay ampiadaniko e, ampiadaniko anao izy koa mbola zaho ampiadaniko e, ampiadaniko anao izy koa mbola zaho olo ankilanao. Tsy fahaizana mitantana za mba nahita vahatrosa za fa voafafanao Tsy fahaizana mitanta za mba nagnano fa tiantoko fo fa voafafanao Izy koa tsy anao zaho tsy haiko ny hafarako nirenireny fa voafafanao Noho ny fisianao asambarako ka noho izany ampiadaniko e, ampiadaniko anao izy koa mbola zaho ampiadaniko e, ampiadaniko anao izy koa mbola zaho olo ankilanao. Ataoko zay mba. Za fomako volamena anao vadiko. Tantara tsisy fiafarany antsika e. Je t'aime, je t'aime baby. Tantara tsisy fiafarany antsika e. Allô. Ampiadaniko e, ampiadaniko anao tsy ka mbola za. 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 Oh, manginanao.